Miarahaba antsika rehetra indray tratr'ity alatsinainy faha 15 ny volana mey taona 2017 ity. Asainay am-panajana ianao hanaraka ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso. Ary izay antonony aloha mandrafitra ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso izay. Vokatr'izany rehetra rehetra izany dia saika rivotra maina sy mangatsiaka no entin'izy io ka dia somary mbola hangatsiaka ihany aloha tsika raha ho amin'ny rahampitso talata sy amin'ny alarobia fa any amin'ny alakamisy zoma any ho any isika vao somary hiakatra kely ny hafanana. Izay ihany koa nanomezana anao ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Hanorana malefaka aloha manodidina ny Antalaha, Analanjirofo ary iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Raha somary maka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho antsika aty amin'ny faritry Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary mipakatra aty Taolagnaro aty. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany moa dia vinavinaina andrahona ny andro ary mety harahana herika izany ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny. Any amin'iny faritra atsimo andrefan'ny Nosy iny mipakatra aty amin'ny faritra Androy kosa dia hisy zavona ny vao maraina fa rehefa misandrasandratra andro kosa izany dia vinavinaina hibaliaka ihany Ingabemasoandro. Faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina hibaliaka tanteraka Ingabemasoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritra Analanjirofo, faritra atsinanan'i Madagasikara ary mety haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho antsika aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy atsimo atsinanan'ny Nosy ary mihitatra tsikelikely izany antsika aty amin'ny faritra Haute Matsiatra sy faritra Ihorombe iny. Fa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia vinavinaina mbola andrahona hatrany aloha ny andro ary mety hahazo herika ny ilany atsinanan'ny afovoantany iny. Ny faritra sisa rehetra kosa dia afaka manararaotra tsara amin'ny fiposahan'ny masoandro fa dia vinavinaina andrahona vitsy ny andro na hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro. Izay mikasika ny toetry ny andro fa izao kosa dia arahantsika ny maripana. 10 degré celsius izao ny any Vakinankaratra. 13 degré celsius na 14 degré celsius eo Antananarivo sy Fianarantsoa. Morontsiraka rehetra dia saika manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo ny maripana ambany indrindra. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia mafana tanteraka aloha ny any amin'ny faritr'i Boeny any izay mananika ny 33 degré celsius mihitsy. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny manodidina ny faritr'i Diana iny, izany hoe any Antsiranana any izay manodidina eo amin'ny 33 degré celsius eo ny maripana. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany moa dia eo amin'ny 24 degré celsius eo, fa ny morontsiraka rehetra dia 27 ka hatramin'ny 33 degré celsius eo ny maripana. Tsy adinonay ary ianao raha toa handeha hivoaka ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto, fa ho an'ireo nosy kely izao toy ny La Réunion dia somary andrahona vitsy ny andro na hibaliaka ingaby masoandro, fa ho an'i Maurice, Seychelles ary Comores kosa dia vinavinaina hahazo orana malefaka. Ho an'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray toy ny Paris, Milan ary Johannesburg dia andrahona vitsy ny andro na hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro, fa Nairobi no hisitraka orana malefaka. Ny amin'i Bangkok kosa dia vinavinaina hanao andro mitankorana. Dia izay ihany koa no azo natolotra aloha tamin'ity anio ity fa dia isaoranay ianao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.